tontolon'ny tantara? Tsy ho mandrakizay. Nosoratan'i Andrianjato. Hovelomin'i Vanintsoa. Niravo. Anjariliva. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary Sinezy. Roland Ramanantsoa nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Dia tsy mahalala mody afa-tsy maizim-be foana ve letsy ry Sedera an? Eny hoa Ratovo! Aiza ve dia efa ho alim-be ohatran'izao foana ianao anaka vao mahalala miditra ny trano. O ry papa sy mama, fa sao dia heverinareo fa mbola zaza kely foana ary za ty e, an? Ô ry ty ry Sedera, sao dia adinon'i Lara fa efa tsy mandrimandry ange ity izao ny tany e! Hitako! Tsy hitanao angaha ireny faty olona etsy sy eroa lazain'ny vaovao ireny? Fantatro re izany ry mama, fa mbola misy dia alehako matoa taratara ohatran'izao foana. Hum! Dia mbola le baoly baoly iny ihany izao ny andanianao fotoana any ka mahataraiky anao lava ohatran'izao. Hum! Fa dia maninona anareo mihitsy iny zanak'olona iny ry mama a? Zazavavy tsisy ilana azy. Dia iny koa ve izao no kasainao hovadiana? Sanatria an! Tena tsy azoko mihitsy nareo. Fa angaha nareo ary no hanambady azy e? Sedera, Ka ze mahasoa anao avokoa ange no tadiavinay e! Misaotra anareo aloha amin'ny fikatsahana an'izay mahasoa ahy e! Saingy raha tena ny hahasoa ahy tokoa no katsahanareo an, dia aza raràna aho hiaraka amin'ny olon-tiako. Olon-tia Sedera! Ka sahy hanohatra ny teninay ray aman-dreninao izany ianao? Hum, asa aloha izay fandraisanareo an'izany teniko izany e! Fa miala tsiny indrindra aho fa tsy hanaiky ny fanerenareo ahy hisaraka amin'i Baoly izany. Tiako izy ary tena tiako e! Efa voalazako taminareo izany. Dia ahoana izany ny atao Ratovo a? Ianao koa moa dia tsy mba miteny mihitsy. Fa hono hoa aloha, iza loatra moa ilay hoe Baoly Baoly ka? Ka ilay zanaka vavy matoa an-dRamatoa Rasera re Ratovo a! Ilay ramatoa mpivarotra atody eo akaikin'ny toby fivarotan-dasantsy iny. Marina tsy manala baraka mihitsy ity zanakao ka! Olona ohatran'ireny ve no alatsa-damba e? Tsy mba mahay mitady izay mitovitovy amin'ny tena. Tena efa fitetaky ny saina amin'ny tany mihitsy. Hum rehefa izay moa ve no safidin'ny fony hanao inona ianao Ranivo a? Inona tsara hoe Ratovo o? Sanatria a! Zato ianao ty koa ary ahoana e? Baoly a! Dia izao ve ndry vao tonga e? Neny izao efa impiry nitady an-dry teo? Fa maninona kosa ary ndry miandry hariva be ohatr'izao vao mody e? Ssss moramora aloha mino sao henon'i Neny eo e! Eo haingana aloha ndry hisoloky akanjo vetivety. Ka izy aza miandry ny fahatongavan-dry mihitsy ko! Fa taiza Baoly ty e? Avy nijery cinéma aky izaho sy Sedera ry Mino a! Lava be koa nge ilay film dia izao vao nirava e! Hein! Zao zany re vao mahalala mody ry Baoly e! An! Fa amin'ny firy izao ora izao? An! Amin'ny firy hoa? Mifona re ary Neny a! Ny tara kely fotsiny Izao andro ny tara alina. kely an! Efa amin'ny 7 sy sasany alina ny tara kely! Ty efa zazavavy maditra tsisy ilana azy mihitsy. Matiko mihitsy ty androany. Fa ataon'i Neny iny vatan-kazo iny e! Oaka kosa ry Neny a! Mialà koa ndry ry Mino a! Mialà! Sao dia ho darohako miaraka aminy eo a! Mitady marary amiko ity zokindry miseho mafy loha ity androany. Aoka Ao! ry Neny a! Zao izao no atao izao! Zao kay! Isan'andro isan'andro izao e! Aoka Tsy re ry amelako Neny a! mihitsy raha tsy maratra androany e! Kay! Mifona re aho Neny a! Ah, Ramatoa Ranivo, salama tompoko. Inona no azo atao anao izay? Ah, tsy ho lava resaka aminao aho Rasera. Mbola maika aho. Hanafatra anao fotsiny ny hahatongavako eto. Hoe. Teneno mafy baoly zanakao a! Hay hipetraka tsara. Azafady re Ramatoa Ranify fa tsy azoko tsara izay tianao holazaina. Fa tsy mahay mipetraka ahoana moa baoly ka? Ka izy ity jilajila velona ity Rasera f'inona indray a? Andray? Tsy avelany hipetraka mihitsy Sedera zanakay fa adalainy lava isan'andro izao. Dia efa mampitandrina anao aho izay a! Tsy zazavavy ohatran'ireny mihitsy no avelako hanambady an-janako. Ha! Miala tsiny aminao kosa aloha Ramatoa Ranify fa toa hafahafa izany teninao izany an! Fa inona moa izany no tianao holazaina? Satria mavomavo sy mahantra ny zanako? Izay fandraisanao azy any aloha tsy raharahako e! Teneno tsara fotsiny ny zanakao ahay hipetraka fa tsy handeha hilingilingy hanadala ny zanako. Ka maninona moa tsy sedera zanakao no tenenina sy fatorana any amin'izay misy anareo any e? Lehilahy ange ny zanakao fa tsy vehivavy e! Ary izy no manatona sy manadala ny zanako lava eto. Tsy lamboto! Ha! Inona tsara hoe izany e? Moramora kely ny vavanao a! Aza ny zanako mihitsy ny anaranao tenitenenina! Ny zanakao no efa zaza vavy janga any! Ny zanakao mihitsy ramatoa ity no efa tsy lamboto tsy misy ilana azy a! Mpanadala zanak'olona! Ok izay ry Neny a! Aza mamaly azy eo intsony Neny ka! Mangina ry Mino a! Avelao izy hivazavaza eo e! Jereo ange raha tsy manomboka mitangorona ny olona e! Zay mihitsy koa ny fahendrena e! Olona tsy misy saina mianakavy efa zatra miady aman'olona. Mesory ianao ry Mino a! Aza idiranao ny resaka ity vehivavy lehibe tsy mahay mihaino ity. Iza no lazainao fa zatra miady aman'olona? Moa tsy ianao izao no tonga manatitra ady ety am-baravarako ety? Ka anaro tsara ny zanakao Rasera a! Zay ihany fa maika aho. Laniko amin'izay fatritran'olona tsisy ilana azy teto ny fotoanako. Ianao ramatoa ity no tena fatritran'olona. Ny zanakao anarina sy pepona mba hanana hazon-damosina tsara ka tsy hivary lavo aty aminay mavomavo araka ny fiteninao azy. Rehefa tsy hainareo mivady ny mananatra tsotra azy an, dia efa atoro rojo vy izy tsy hivoaka ny lapanareo intsony. Zanaka tokana iny avy nenareo ko tsy hay fehezina. Hein! Ho hitanao kely e! Ho hitanao kely fa hifampitady tsika. Alefaso jerena ramatoa ty fa tsy misy matahotra an'izay vonovoronao eo a! Fa nga zay raha mavomavo araka ny teninao dia tadiavinao hiakohoka sy hilelaka ny faladianao? Zany ve akia ry Mino? Ka efa hoe zany hoa ka baoly koa. Ramatoa Ranivo renin'i Sedera mihitsy no tonga teo nilahady tamin'iny. Fifamaliana ange izany akia e! Tena afa-baraka mihitsy. Ah, izany ve? Lalina akia izany. Fa maninona anefa raha ajanon'i Baoly any mihitsy aloha ny fiarakarahana amin'i Sederine e? Tena miteraka olana be ange e! Mino aho, toa tsy ho vitako akia izany an! Tiako loatra Sedera. Ary izy koa tsapako fa tena tia ahy. Baoly a! Ahoana? Mba mieritrereta moa akia. Mba jereo ihany ny fahasahiranantsika ato an-trano. Dada efa tsy eo intsony. Fantatro akia izany an. Neny irery sisa no mamelona antsika. Dia tsy mba mampalahelo an-dry ve akia mahita azy mikofokofoka etsy sy eroa amin'ny famelomana antsika roa e? Varotra atody kely io no mba hany sisa azony atao hamelomany antsika. Izany ange ny antony nampijanonana an-dry tamin'ny fianarana aloha fa tsy inona e! Ka fantatro ange akia izany ry Mino e! Ndry ary zandriko mahalala an'izany, mainka fa za? Fa afo tokoa akia ny fitiavana. Efa may aho. Efa may ny afom-pitiavana natsangako tamin'i Sedera. Hany ka babo aho ankehitriny. Eny e, babo Sedera ny amiko manontolo. Na te hanakipaka mafy ny fitiavako azy aza aho dia tsy mety. Aha. Aza mitomany aloha Baholy e. Manjary mitomany eo koa aa. Misaotra akia zandry malalako a. Na izany aza, aza manao ohatran-dry a. Aza maimaika hilalao fitiavana ohatran fa mandoro io. Fotoa tsara aloha ny fianarana. Zara azy ndry mbola afaka manohy. Ary nanahoana tokoa kay ilay hoe fitsapana nataon-dry tany amin'ilay orinasa nampidiran-dry fangatahana asa iny? Efa miandry an'izay ho valiny aho akia sisa a! Hay efa ato ndry ry Baoly e! Ie, efa ato ary Neny a! Fa misy ilan'i Neny ahy angaha? Hum, misy dia misy tokoa. Ndry mihitsy no andrasako. Mandehana mino andraso ny tsena a! Za hiresaka amin'i Baoly vetivety. Eny tompoko. Lasa ary aho e! Dia ohatr'izany ny fandehan-dry Sedera. Nifamaly be tao nenareo sy nenay. Izany ve akia ry Baoly? Dia ahoana hozy ny neninareo tamin-dry ka? Niraharaha mafy aho tsy hifanerasera aminao intsony. Tsy mbola nahita ny nenay nasiaka ohatr'izany hatramin'izay niainako. Tena nirehitra ny hatezerany nilaza tamiko fa fampitandremana farany no nomeny ahy. Eny e, azoko tsara ny antony nahafeno ny kapoakany. Fantatro tsara mantsy mamanay sy ny avonavom-bavany. Dia ahoana akia? akia izany e! Dia tsy haiko ry Sedera izay hatao a! Dia hahavita tsy hihaona amiko intsony izany ry? Nefa izaho aloha tsy hahavita an'izany na oviana na oviana satria tiako loatra ange ndry ry Baoly e! Ka na izaho koa aza ange ry Sedera ka ohatranao izany e! Tia anao loatra aho. Nefa matahotra aho fa toa feno korotam-bato sy hantsana loatra izato lalantsika. Sady tsy hafa ange fa ny ray aman-drenintsika roa tonta mihitsy no mitsangana hanohatra ny fifankatiavantsika e! Ekeko fa marina izany ry Baoly a! Saingy tsy izy ireo akory ange no hivady fa tsika ihany e! Tsika roa nifanaiky sy nifanao dina fa tsy izy ireo akory. Marina izany saingy atao ahoana ry Sedera izany hikambana tsy misy tsodrano ray aman-dreny izany a! Atao ahoana moa fa dia ny tsodranon'Andriamanitra no andrandraintsika roa ko! Dia resaka lonilony sy fitiavam-boninahitra diso toerana kosa ve no hanakanana ny fifankatiavantsika e? Ah! Tsy rariny kosa izany amiko ka! Tiako ianao ry Baoly a! Ary rehefa tia ahy ianao dia ampy ahy izay. Humm! Reraka mihitsy aho izany. Mahavesatra loatra koa ange ireto entako androany ireto e! Soa ihany aloha fa tonga eto amin'ny arrêt an'ny bus ihany e! Sady mba vitsivitsy ny olona miandry eto. Ry! Fa tsy Baoly ve ry hitako miresaka amin'olona iry e? Ie, tena izy mihitsy io. Ary toa mbola le sedera sedera iny ihany ity resahany ity e! Nefa dia efa norarako mafy izy tsy hiresadresaka na hifanerasera aminy intsony. Hum, dia tsy noraharahiany mihitsy mantsy ny teniko a! Iza ato izy fa dia mifampihondakondana sahala amin'ireny inona ireny. Tsisy dikany aminy mihitsy izany ny fanambanimbaniana nataon'olona azy ireny nahitany masoandro. Dia sahanao mihitsy izany ry mama ny nanatitra ady any an-tranon'olona tany e! Fa ny renin'i Baoly hono maninona anao e? Eh! Nataoko mahita mihitsy fa vehivavy tsy mahay mitaiza ny zanany ka! Dia tsy mahalala menatra akory zato ianao mifamaly aman'olona eny imasom-bahoaka eny? Tsy miraharaha an'izany ary Sedera a! Rehefa tsy hainy ny manakana an-janany tsy hijilajila an'adalana ho aty an, dia reniny sahaza azy. Jilajila ahoana ry mama? Za no nanantona azy fa tsy izy no tonga nanadala taty. O ry Sedera a! Fa sao dia sanatriaka efa mitapy ary ianao ty e! Ze filazanareo azy ihany ry mama tsy maninona. Asa na za tokoa no mitapy na nareo no tsy mahalala menatra mila ady aman'olona eny imasom-bahoaka. Ka fitiavako anao daholo ange nanaovako an'izany e! Humm, fitiavana ahy aminao ny fanakananao ahy tsy hitia ny olon-tiako. Ka tsy avelako hanambady olona mahantra sy mavomavo ohatran'ireny ianao ry Sedera a! Sanatria! Nefa miala tsiny aminao aho ry mama. Tsy hahasakana ny fiarahanay sy Baoly izany nareo. Tiako izy sady tia ahy koa, mazava angamba Or izay. Sedera a! Manomboka manao izay hahatezitra ahy mihitsy ianao io a! Tsotra fotsiny ny ahy ny teniko aminao. Tsy ilaiko miaraka na mifanerasera aminy intsony ianao. Henon'ny sofinao izany? Dia miala tsiny aminao anefa fa tsy zazakely ka ho terenao amin'ny safidiko. Tsisy an'izany e! Raha mbola mipetraka ato aminay koa ianao dia tsy maintsy manaiky an'izay teneninay. Tsotra sady mazava angamba izay. Hay kosa, mazava. Afaka miala ato zao dia zao koa raha zay no tianareo. Ô ry Sedera, dia vitanao zany ny mandao anay noho iny zazavavy iny a! Miala tsiny ary mama a! Tia tena loatra nareo. Tadiavinareo gadraina tsy tia an'izay olona tiako ny foko noho ny fitiavam-boninahitra tafahoatra ao aminareo. Tsy te hahalala an'izany aho ry Baoly a! Dia olona efa nanao tsinontsinona sady nanala baraka harenao nahitanao masoandro no mbola lelafinao sahala amin'inona? Fa tena tsinontsinona aminao mihitsy moa izany izaho reninao ity e! An? Tsia kosa ry Neny a! Tsy izany kosa e! Ka inona fotsiny ara no mbola isisihanao amin'iny Sedera iny e? An? Mba moramora re nareo e! Afa-baraka isika. Dia tabataba ohatran'izao foana ve izany ny tazan'ny olona ato an-tranontsika? Mareny ndry ry Mino a! Tsy ilaiko miteny eo koa ndry. Ka mahamenatr'olona ka! Valio ary Baoly a! Ka tiako izy ry Neny a! Ka tiako izy. Mamelà re ahy fa tsy resiko ny fitiavako azy e! Zaza adala tsisy saina. Fa efa azon'ody loatra angaha ty? Lasa ndry mandeha any a! Tsy ilaiko mijanona ato tsony na dia iray minitra aza. Neny a, ka. Ka tsy misy ka zany e! Lasa ndry mandeha hoa! Lasa hoa a! Efa teniko ny ahy zay! Anjay kosa ry Neny e! Fa roahin'i Neny ho aiza kosa izy e? Zany no izy e! Neny hoa! Mialà ianao ry Mino a! Sa mitady inona koa ianao? Mialà ery ianao! tao! Ndry kosa ry Baoly a! Lasa mandeha! Lasa! Te handeha tokoa ve Baoly? Mijanona moa akia. Tsia ry Mino, avelao handeha. Tsy hiverina any intsony aho akia. Dia ho aiza amin'ity andro efa hariva be ity nefa Baoly e? Tsy haiko akia. Tsy maintsy mahita an'ilay foana fa aza manandry e. Mandehana amin'izay ndry miverina sao tezitra amin-dry eo koa neny. Andraso aloha e! Andraso. Ity ny blouson-ko anao fa mangatsiaka ny andro. Misaotra ary e. Dia ndreto koa misy vola. Ento any reto mba amidy ny baoly sakafo aloha. Fa, fa vola taiza zao reto? Saram-pianarako saika naterina androany hariva ireny fa tsy tonga ny sekreteranay. Ento any fa tsy maintsy mahita ny lonan-dreny aho. Tsiky ry Mino a! Tsy mety izany. Misaotra fa tsy afaka handray an'ireny aho. Aleo avy ny saram-pianaran-dry rahampitso maraina sao tapaka eo ny fianaran-dry izay efa kely sisa. Tsarovy fa nanahirana an'i Neny ange nitady an'ireny e! Dia indray ary entiny e! Reto, vao tena angoniko ireny. Ento fa tsy maninona. Misaotra akia. Ary avelao amin'izay aho handeha fa efa mihamaizina izany andro izany. Aza atao ankinanka akia ny fianarana ry Mino a. Endrey tsara dia hajao tsara neny fa ndry sisa no eo anilany eo. Aza manao ohatr ahy. Mamelà ahy fa tsy mba modely tsara tamin-dry ny zokin-dry. Veloma izany zandriko izany. Humm, mampalahelo akia izany e. Dia tena sahy nandroaka an-dry tokoa ve ny neninareo e? Humm, ka atahoana e. Izay ny fantany fa mety. Tsy manome tsiny azy ihany aho aloha amin'ny lafiny anankiray e. Eny e. Na za koa aza ange ka tsy hody any aminay any intsony e. Humm, sao tsy mety izany ry Sedera a. Izany e. Sady ohatry ny hoe manamafy ny tenin'i neninareo hoe za mihitsy no manadala anao. Tsia ry Baoly a. Efa nandroaka akolaka izy. Sady za mihitsy koa no nisafidy ny tsy ho any intsony e. Fa nahoana anefa ry Sedera a? Satria tiako ianao ry Baoly a. Dia hahafoy ny ray aman-dreninao noho ny amiko koa ve ianao ry Sedera a? Eny ry Baoly a. Efa fantatrao fa tiako loatra ianao. Sady za ange tsy zazakely intsony e. Efa fantatro izany e. Efa 24 taona aho izao. Nefa dia tadiavin-dry zareo terena hanambady an'izay olona tsy tiako. Ka izay no tianiko. Humm, matim-boninahitra loatra ny ray aman-dreniko e! Indrindra moa fa mamanay. Ny tsy fodiako any akory tsy midika hoe tsy fitiavako an-dry zareo. Ray aman-dreniko foana ireny, tiako sy lalaiko. Dia mila hajaina ry Sedera a! Humm, saingy mampalahelo loatra ny toetrany e! Aleo mihitsy aloha ry zareo mba hisaintsaina ao. Sady tsy azoko avela irery amin'ity andro alina ity koa ianao e! Ny fifankatiavantsika ny anton'ny fandroahana anao. Noho izany, aleo porofointsika amin'izao tontolo izao fa mahay mifamonjy mifankatia ohatrantsika. Miarahaba anao tompoko. Inona no azoko ataonao izay? Asaivo mivoaka tao malaky ny reninareo ry Kialamino a! Malaky ndry! Ka neny ange tompoko ka tsy ao e! Lasa naka entana vao maraina any Anosibe izy. Hay! Ka asaivo mivoaka tao haingana ary Sedera. Tonga eto haka azy. Sedera? Tsy ato izany Sedera ka! Aza mandainga eo ndry e! Avohay tao fotsiny ny zanako. Tsy maintsy aty izy rehefa tsy nody tany aminay tamin'ny alina. Ka tena marina ange izany tompoko e! Afaka miditra sy misava ato ange ianao raha tsy matoky e! Inona tsara hoe e? Hiditra hoe e? Mirediredy. Ka rehefa tsy ao ary izy dia avohay tao kala baoly hitondra any amin'izay toerana nanafenany an-janako e! Iny ihany no mpanadala ny lohan-janako lava eo. Ah! Ka, ka i baoly koa ange ka tsy ao e! Tsy natory tato koa izy alina. Hita-ndry amin'izany e! Notaritin'ilay kala tsy vanona iny ihany ny zanako ka tsy nody tany aminay alina. Tena zazavavy maditra velona tsy misy ilana azy. Andray kosa re tompoko ô! Izany no marina e! Sao dia mba tafahoatra lahy izany vavanao izany? Izay fandraisan-dry azy tsy rarahako. Sao dia ny zanakao kosa ary no tokony teneninao fa tsy ny zokiko? Aza adinonao ange tompoko fa 24 taona Sedera zanakao e! Ary Baoly zokinay 18 taona. Dia maninona? Asa iza no tena mpitarika amin'izy roa o? Ny kely taona sa ny efa be taona? Angaha dia be tsy aman-tsaina ity zanakao no voatarik'izay zazavavy vao 18 taona monja? Tsy izay aza ve izao no tokony hanontany anareo hoe fa nataon'i Sedera izy Baoly? Akombono ny vavan-dry sao mahazo amiko eo e! Miteniteny foana. Ataovy renin'ny sofin-dreninareo fa raha maninonmaninona any iny zanako iny a, hifankahita tsara tsika. Henondry izany? Ka tsy azoko mihitsy nge tompoko e! Fa nga moa tsy efa hoe mifankahita tafo tsika izao ka? Shh! Leoko mandeha fa tsy handany andro amin'izay fatritran'olona mianakavy eto aho. Fatritran'olona mianakavy fa ihany koa fa ny zanaky ny mpanefo e! Ho hitan-dry tsara ny vokatr'izany vavan-dry izany e! Tena nanafintohina loatra ny avonavom-bavan'iny vehivavy iny. Niniako nivalivaliana tany mihitsy fa diso manao tsinontsinona olona loatra. Mifona aminao Andriamanitra ô. Ka tokony hahatsahatrao mihitsy koa aloha Ranivo ity manatitra ady any an-tranon'olona ity a! Ianao ve dia efa tena lany henatra e! Mba vehivavy lehibe ohatran'izao ihany ity ianao ka! Tsy rarahako izany Ratovo a! Reny ihany no mpanadala ny sain-janako eo. Humm! Ny zanakao mihitsy kosa no tsisy saina e! Marina ihany ange ny tenin'ilay kialakely zandrin'i Baoly e! I Sedera mihitsy no be tsy aman-tsaina. Hein! Toa izy indray no omenao rariny? Ah, izany ka! Na ny famalivaliany atany fotsiny aza ve dia mba ho rariny aminao? O Ranivo a! Ka ianao kosa tsinona manao teny maharary tsy zakan'olombelona intsony ko! Ianao ihany teo no nitantara izay teny nataonao tany. Tafahoatra loatra ny teninao e! Tsa! Ny zanakao no tokony hanarinao tsara fa tsy ny fiainan'olona any no ambanimbanianao. Mba olona sahala amin-dry zareo aza no nanaovanao an'izany fa raha olona hafahafa no sendra an'izany an! Hein! Angamba dia maty ny fitsaram-bahoaka tany ianao. Marina e! Shh! Tsy miraharaha an'izany aho rangahy ty a! Eh, ataovy ary Ho hitanao tsara fa ho potehako ireny! Ho potehako aho! Ary raha mbola velona koa an, tsy manambady an'iny baoly iny izany Sedera! Hum! Hum! Ka izao Sedera efa miaraka aminy amiko. Maninona no tsy ataonao izay ahitana azy sy hodiany aty ary ka? Hein? Ka ady vao manomboka anie ity e! Ho hitanao eo hoe iza no hivoaka ho mpandresy! Ze olona sahala amin'ireny ve rangahy no hiseho hanao tsinontsinona ahy eo e? Hum, ka manahoana ny malalako? Mba mahatsiaro sambatra ohatr'ahy koa ve ndry niara-nandany an'iny alina iny? Ahoana kosa moa aho Sedera no tsy hahatsiaro sambatra? Tsy maimaika hody toy ny taloha intsony aho fa mba afaka niondana teo an-tratranao hatramin'ny maraina. Izany? Saingy toa misy zavatra manamaloka ny saiko izany hoa. Ndry, fa inona indray ary no manahiran-tsaina ny malalako e? Hum? Asa hoe anahoana no avintsika? Za sy ianao nge ka samy mbola tsy misy miasa e! Sady izay indray mbola tokantrano maso koa. Tsy misy ahianao izany ry Baoly a! Rahampitso alatsinainy maraina ihany aho dia handeha hitady asa. Hofaintsika ity trano ity. Ato isika no hanomboka ny akany kelintsika. Dia ajanonao ve izany ny fianaranao? Ka tsy maintsy izay akia a! Sady mba efa bebe ihany koa nge ny diplaoma azoko e! Izany aza aoko. Ampy hitadiavako asa tsara ireo. Sady mbola ampy hivelomantsika tsara ihany koa ny tahiriko any amin'ny banky any. Amin'ny voalohany ihany tsika no mila miafy kely akia. Rehefa milamindamina tsika aoriana kely dia miroso amin'ny raharaha tahaka an'ireny fanaon'ny olona rehetra ireny. Ho teneniko amin'i Sedera amin'izay ary ve fa manana anaka? Odry, fa inona ihany ary ity mahavarimbariana an'i Baoly ity e? Baoly a! Mino ahy ve ianao e? Aa, hay ve e! Fa ahoana? Ka misy zavatra tiako ho tenenina aminao izay hoa. Ka lazao ary e! Efa saika nolazaiko anao ilay izy omaly fa fohy loatra moa ny fotoana nahafahantsika niresaka. Fa inona akia izany e? Lazao re e! Sedera a! Mitoe-jaza a! Ah! Ahoana tsara hoe ry Baoly? Eny hoa. Mitoe-jaza ve ianao? Ie. Faly ve ianao? Ah, ndray ry Baoly. Izany ve ka tsy hahafaly e? Misaotra Sedera. Dray marina izany hafaliako. Tena faly loatra. Etsy aloha orohako izany malalako izany e. Anisan'ny lehilahy sambatra indrindra ety an-tany aho noho ianao akia. Vao mainka mihamafy orina ny fankatiavantsika satria misy an'io kofehy volamena mampifamatotra antsika io. Fa inona ihany ity mahalasalasa saina lava an'i Mino e! An? Humm. Malahelo an'i Baoly aho ary Neny a. F'izaho sy ny teny fananarako nitsiratsirainy sy nataony tsinontsinona izany tsy mba mampalahelo an'i Mino? Fa ahoana moa no tsy hampalahelo ahy hozy Neny ka. Saingy. Tsia ry Mino a! Avelao izy aloha ho any. Raharaha tadiavina ny azy. Aleo ho tsapa ny vokatry ny di-dohany e! Lazaiko amin-dry ry Mino fa na za koa aza ange mba malahelo azy e! Zanako vavy matoa ange iny e! Naharary ahy ny nitondra an'iny. Nisotroako ny rano tsy tiana, niankinako rindrina irery, namoizako ny zava-drehetra, eny hatramin'ny fianakaviako aza. Saingy indrisy, indrisy fa nahafoy ahy ilay menaky ny aiko ankehitriny. Nososeny sy nataony tsinontsinona ny anatro fa dia naleony nanaiky ny zanaky ny olona izay nanambanimbany sy nanao tsinontsinona ahy. Dia hanamafy loha tsy azo tenenina mihitsy izany ianao ry Sedera ka mbola hiziriziry hiaraka amin'iny kala jilajila iny ihany e! Ah, ze filazanareo azy ry mama, tiako izy ary ampy ahy zay e! Haka ny lambako sy ny fitafiako fotsiny no andalovako aty. Andray ry Sedera, dia vitanao tokoa ve ny handao anay ray aman-dreninao noho i kala tsy mifaditrovana iny? Eh moa zany vavanao ko! Mbola averiko aminao fa tiako baoly sady tia ahy. Sady efa hanomana ny raharahanay tsy ho ela koa izay izao e! Inona tsara hoe e? Sanatria anie izany! Raha mbola eto koa dia ataovy nofinofy izany raharaha izany! Tsy avelako hivarilavo hanambady olona ohatr'ireny izany ianao! Mazava? Ka ataovy izay ataonareo fa izay tsy maintsy mivady e! Sady efa misy kofehy volamena mampifamatotra anay koa. Inona no tianao holazaina ry Sedera a? Mahafaly ahy ny manambara aminao ry mama a! Bevoky baoly! Vao mainka hanamafy orina ny fifankatiavanay izany. Inona tsara hoe ry Sedera a? Bevoka hoe e? Andriamanitra ô! Ohatray! Tsy tokony hahafaly anao ve ny fandrenesana an'izany e? Hanan-jafy kely tsy ho ela ianao. Sanatria a! Poa! Poa! Sanatria! Tsy manan-jafikely amin'olona ohatran'ireny aho. Mba mieritrereta ianao ry Sedera a! Zanak'olon-kafa izao izany dia ianao no fatorany hamelona an'izany. Mba moramora kely izato vavanareo ry mama, sao dia tafahoatra loatra. Tsy raharahako izay fandraisanao azy e! Mieritrereta tsara ianao. Hamelona zana-drafy? Dia olona farahidiny tsy misy ilaina azy ohatran'ireny ve no hahavita hivarotra anao am-pitsanganana e? Ah, ndray kosa ry mama. Tena mampalahelo ahy loatra ity toe-tsainao ity e! Tsy raharahako e! Dia tsy mba hiova mihitsy mantsy ianao amin'io fitiavam-boninahitra sy fanambaniana ny hafa io a! Ah, velomy ianao fa sasa-miandry any akany keliko. Ampitao amin'i Dada any ny firarian-tsoa sy ny veloma hoe lasa. Sedera! Sedera hoa! Lasa izy marina. Mila mitady hevitra haingana hampisarahana an'ireny dia mbola tsy tafiditra lalina ny zanako. Tsy ho teneniko amin'i Ratovo mihitsy aloha izany kala baoly bevoka izany e! Dia toy izany Ratovo a! Naoriny ny entany dia lasa izy. Ka atao ahoana Ranivo a? Efa lehibe izy ko. Inona moa no azonao atao e? Ary toa moramorainao ery ange izy izany Ratovo e! Oh Ranivo a! Ka inona ary no azonao atao e? Inona? Efa iny izany no tiany ka afaka hanao inona eo ianao? Humm, zaho Ranivo mieritreritra amin'ny lafiny anankiray a! Sao dia tokony hampandeferina ihany ny ampotsika dia karakaraina ihany ny raharahan'izy roa? Inona tsara hoe Ratovo? Izany hoa? Sao dia efa mivadika lako raika koa ary zato ianao? Hanala baraka tena ve ianao sa haninona e? Ha? Dia tsy hamenatra anao kely akory ve na dia ny eritreritra fotsiny ny fijerin'ny olona anao handeha hampilahatra ny zanakao amin'ny olona ohatran'ireny aza e? Ranivo a! Zao ary, inona aminao ny fahafaham-baraka bebe kokoa? Ny hamela azy roa hanao tokantrano imaso sady tsy zarizary any an-tsisiny ihany no tsarain'izao tontolo izao? Sa ny hanao raharaha makotrokotroka ho azy roa? An? Samy tsy misy tiako izany e! Dia afaka hanao inona ankoatran'ireo ary ianao ka? Ranivo a! Sao dia efa fotoanan'ny fanetren-tena re izao e! Sao dia efa fambara avy amin-janahary izao ny amin'ny tokony hanovantsika ny toe-pontsika ka! Marina e! Jereo fa na ny zanakao avy aza ity hanjary ho lasa mpifanandrina aminao an! Ary aza adinoina fa olona manana aretim-po mitaiza anie Sedera e! Tsy Ratovo a! Ataovy ary ko! Tsy miverin-dalana izany aho. Ary milaza marimarina aminao aho an! Raha mbola za koa ny Ranivo aminy an, tsy manambady an'iny izany ny zanako! Ho hitanao eo tsara! Eny ary ko! Fa inona ihany ity mampalahelo endrika an'i Sedera malalako ity e? Hum? Malahelo loatra ary Baoly e. Tena ratsy loatra ny toe-tsain'ilay reniko. Diso manandra-tena sy miavonavona am-po loatra ka manao tsinontsinona ny hafa. Reko mavesabesatra mihitsy izany foko izany taorian'ny famalianay mianaka. Hum, aza dia mamiza-tsaina amin'izany re a! Tsy maintsy milamina foana io any aoriana any. Aleo ankintsika amin'Andriamanitra ny zava-drehetra a! Alamino ny sainao fa aza alefa lavitra. Izany a! Misaotra ry Baoly a! Soa fa manana anao eo anilako aho. Nahafoy azy izao rehetra izao tontolo feno sady ampy ho ahy no sy ny zanatsika e! Marina izany Malala a! Ary mandehana mihitsy aloha ianao mitsotsotra any an'efitranontsika fa za hikarakara ny sakafontsika ka! Jereo raha tsy maloka dia maloka hatramin'ny endrikao! Ny masonao hita reraka tampoka teo mihitsy. Eny ary e! Antsoy aho raha misy ilanao ahy. Eny re a! Vita ireto ny sakafo. Andeha ho any an'efitranonay amin'izay aho hamoha an'i Sedera. Somary nataoko tsaratsara ny laoka anio. Tsingerin-taonan'ny fiarahanay voalohany mantsy anio. Zary adinodino ilay izy noho ireny tabataba niainanay ireny. Ho faly ery izao Sedera rehefa ao ampahatsiahiviko azy izany. Zay! Aleo amin'izay andeha hamoha azy aho. Ah, chérie ô! Mifohaza amin'izay fa vita ny sakafo. Sedera a! Andriamanitra ô! Fa, fa toa ohatran'ny mangatsiaka be ange izany vatana izany e! Sady ohatran'ny tsy mihetsika intsony. Ah! Sedera! Sedera hoa! Vonjeo re olona a! Vonjeo e! Ino ity mampiazakazaka ny mino ohatran'io e a? Neny a! Neny, loza re! Fa loza inona ry mino a? Loza inona? Voatazona eny amin'ny biraon'ny polisy Paola ry Neny a! Sady maratra! Fa naninona? Sao dia nitorian-dRamatoa Ranivo? Efa fantatr'i Paola ange fa izany no tsy maintsy hiseho e! Nefa dia nanamafy fo ihany izy. Ary ahoana hozy izy Sedera a? Ka tsy izany ange ry Neny e! Maty tampoka alina hoy Sedera. Maninona? Izany e! Ahoana tsara hoe ry Mino fa loza iny ity lazain-dry e! Izany hoa! Maty tampoka Sedera dia Baoly ny tanan-dry Ramatoa Ranivo namono azy. Andriamanitro o! Izy roa irery ihany hono niara-natory tao. Ha! Loza izany! Tsy nitsahatra ny nidarodaroka an'i Baoly Ramatoa Ranivo. Izany? Raha tsy voatazon-dRatovo vadiny sy ny polisy angamba izy dia asa izay niseho. Andriamanitro o! Loza! Fa loza inona avokoa re izao Andriamanitro o! Maninona aty koa ilay tsy vanona ireto an? Ranivo a! Mba moramora aloha zato ianao a! Mahamenatra olona re e! Azafady indrindra tompoko. Ie. Hijery an'i Baholy ato amin'ny biraon'ny polisy ato izahay. Mamangy amin'ny fahoriana re e! Vehivavy tsy vanona! Dia tsara velatsihy. Tsy mila an'izay famangianareo akory aho. Tsy faly ary izao tenisany fa maty ny zanako. Sanatria tompoko. Zavatra ohatr'izany ve tompoko dia hahafaly? Ka maninona ny zanako no vonoinareo e? A! Azafady tompoko fa tsy nahalala an'izay niseho mihitsy izahay. Izany ange no hahatongavanay eto e! Dia tsara velatsihy marikoriko. Tadinareo fa tsy hanaiky moramora an'izao aho e! Potehako any am-ponja any kala tsy vanona namono ny zanako iny! Ary miomàna koa nareo! Ranivo a, Ranivo, mba mahay tenenina ihany ve ianao ity? Tsy vanona! Efa hoe ok izay hoa. Aa, andao tsika andeha hody hikarakara ny razana e! Efa eo am-pelatanan'ny manam-pahefana ny raharaha ka aleo ry zareo no hanao ny asany re e! Mba aoka re izay Neny a! Arareo koa ange Neny e! Indrisy re ty niafaran'ilay zanako ry Mino a! Nanjary gadra lava any am-ponja. Sady tsy mbola fantatra na ho firy taona na ho firy taona. Andray. Na izay fitsarana aza toa tsy nisy akory ange. Indrisy mantsy. Raha mba nanaiky ny fananarako mantsy izy ry Mino a. Aoka re izay ry Neny a. Nentin'ny fo feno fitiavana loatra izy roa. Efa herinandro sahady izay no nigadrako tety am-ponja. Voampanga ho namono nahafaty an'i Sedera malalako. Tonga dia navantana taty aho fa tsy mba nandalo fitsarana akory. Nandetika tamin'ny heriny rehetra Ramatoa Ranaivo ary mbola nanao fara-teny fa hamotika ny amiko manontolo. Misy olona mamangy ahy hono ao. Mety ho i Neny ve? Indrisy, menatra na dia ny hifanatri-tava aminy aza. Fato ramatoa Ranefo ren'i Sedera. Inona ity mahataitaitra an-dry e? Manatona akaikikaiky kokoa ndry. Dia ahoana? Hum. Tsapan-dry tsara izao izany hoe mizaka ny heloka natao izany e? Tsy vanona! Mbola aiza anefa ny hahazo an-dry e? Vao manomboka ihany izao fa aza maika. Tsy maninona tompoko fa ataovy avokoa izay mahadevolana ny sainao. Ha! Mbola miseho be vava ihany ity! Miomàna fotsiny ry e! Nilaza an'izay fotsiny ny hahatongavako eto. Izay fa lasa aho! Dia toy izany Maître Rabeza a! Vao ny dingana voalohany aloha iny no vitantsika. Dia inona izany no mbola tianao atao Ramatoa Raniova a? Tsy efa ampy anao ve ny fitazonana azy eny am-ponja ka? Dray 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 dray! Fa ahoana e? Tovovavy tsy vanona ange iny Maître Rabezy e! Asa raha mba mahita hevitra ianao fa nisy hevitra maizina ankibonin'ny kala tsy manjary iny izay mantsy. E, hevitra maizina ahoana izany Ramatoa Ranivo a? Efa bevoka n'olon-kafa izay mantsy izy iny talohan'ny niarahany tamin-janako e! Hay! Le zanako koa moa tena ohatran'ny olona azo nody mihitsy ka nanaiky ny fatipatorany tamin'izany. Ah, ka zay mba ilana ny fanampianao e! Aza matahotra ianao fa ataoko avo roa heny amin'ilay teo ny karamanao. Azafady tompoko fa tsy azoko izay tianareo hatongavana. Taratasy inona moa no asainareo ataoko? Mazava akia izany a! Izany koa ve dia tsy ho takatr'io loha be an-dry io e? Tsy moramora aloha ianao Ramatoa Ranivo a! Aa! Aleo somary moramora ihany tsika ka! Aa! Izao no izy an! Tonga eto izay hampanao taratasy an-dry. Taratasy manambara fa tsy zanak'i Sedera izany io ao an-kibon-dry io io. Aa! Ahoana tsara hoe tompoko? Fa dia inona loatra re no manosika anao hanao an'izao e? Tsy raharahan-dry izay tiako atao na tsia e! Sady efa novonoin-dry ny zanako no mbola tadiavin-dry ho sora-potaka amin'izay zanaky ny sipan-dry hafa tany! Andray re tompoko izany mba fitsaranao ahy e! Fa dia inona loatra ny fiheveranao ahy? Tiako anefa milaza aminao fa tsy mbola nahalala lehilahy hafa ankoatra an'i Sedera aho. Ampangino eo ty vavy e! Tsy vitan'ny efa mpamono olona ity fa mbola be fandaingana marikoriko. Aa, azafady aloha ianao Ramatoa Ranivo a! Miangavy anao aloha ho tony mihitsy. Tsy hisy ninininona ho vita ange eto raha mbola hoe hitratevateva ohatr'izao foana ianao e! Tadidio fa voafetra ihany ny fotoana azontsika hijanonana eto. Ka ikala maivan-doha ity ihany no maha be resaka eto ko. Ka na izany aza. Rehefa tsy mety anao amin'ny fomba tsotra izy dia aleo ampiharina amin'ny fomba ratsiratsy kokoa e! Ho potehako hatramin'ny fianakaviany mihitsy raha ilaina izany. Azafady tompoko, za sy ny vokatry ny fifankatiavanay sy ny zanakao no tokony ho fongorinao fa tsy tokony hisy hidiran'ny fianakaviako amin'izany. Ka dia hahita tokoa ndry fa andao ary. Ka tsy efa nataonao nahita ny fonja araka ny teninao moa aho? Efa voalazako taminao izany, ka ataovy izay mahadevolana ny fonao fa tsy maninona. Ekeko raha izay no tsy maintsy ho vidin'ny fifankatiavana i Sedera. Ka manaiky hampahatsorana anao ny taratasy izany ianao ramatoa kely e? Sahala amin'ny ahoana anefa moa tompoko ilay izy? Tsotra be izany e! Manao fanambarana taratasy ndry fa ny zaza ao an-kibon-dry an, dia tsy zanak'i Sedera akory fa zanak'olon-kafa. Ataontsika ara-panjakana mihitsy izany ary asiantsika vavolombelona. Fa inona anefa ny tanjonao amin'izany e? Tsy mila zana-baratra handovan-janako aho e! Fantatro tsara mantsy ny hafetsen-dry io fa mitady ny fomba rehetra hitsetsefana ny haren-janako fotsiny. Ary dia vitan-dry hatramin'ny nanakona ny masony mba nanekeny fa zanany tokoa io an-kibon-dry io, nefa dia zanak'olona tsy hay tsy hay tany. Azafady tompoko, sao tafahoatra loatra na izany teninao? Fifankatiavana madio ny fanekenay Sedera fa tsy araka izany fihevitrareo izany akory. Inona? Fandritana tena. Aa moramora Ramatoa Ranivo a! Tianao ho vita ve ity taratasy ity sa ahoana e? Ravina mihitsy. Ohatry ny ilaozanao mandany fotoana amin'ny fifamaliana fotsiny ny fotoana sisa ananantsika ko. Tsy maninona tompoko fa aleo ataoko. Efa nanaiky koa aho teo fa hanao izay mahadevolana ny sainao. Ity ny modely. Avereno adiko ity mba ho ny sora-tanan-dry mihitsy ny manao azy. Izaho ny vavolombelona voalohany, Maître Rabeza ny faharoa. Dia ireto ny kara-panondronay. Ataovy dika telo mitovy dia samy manana ianao sy izay ary ny fanjakana e. Eny tompoko. Izay atao. Ho tanterahako tokoa ity saingy mba manana hafatra kely atao aminao aho Ramatoa Ranivo. Aoka ho tsaroanao mandrakariva fa misy farany ny zava-drehetra. Andriamanitra irery no mpitsara tsy miangatra sady mahita sy mahalala izay tena marina. Ny ataon-dry atao fa za be safary eo e! Dia izay ndry ve ity no andeha hampianatra anah eto e? Neny tsy mino. Aok'izay izany zanako izany e. Aza mitomany intsony anaka. Efa ao anaty fahoriana isika izao ka aza laliana amin'ny ranomaso intsony ny hery fa angony hiatrehana ny fiainana e. Nankaiza akia ny zazakely? Dia lahy sa vavy? Lahy kely. Nitazomin'ny namako ao anatiny ao izy fa tsy nentiko nivoaka taty. Ndry. Hitan'i Neny fa merika dia merika ny andro. Ie. Izy nefa seriserena kely ao. Paoly a! Neny a! Mamelà anako. Mamelà ahy tamin'ny nandroahako an-dry sy ny tsy mba nahatongavako nitsidika taty hatrizay nidindry taty e! Tsy ry Neny a! Mifona akia. Fantatro tsara fa horitsain'i Neny. Za aza no mifona sy mivalo amin'i Neny tsy nanaja izay fananaran'i Neny. Mamelà ahy fa divom-pitiavana loatra aho tamin'ireny. Oka re izay e! Oka amin'izay ny lasa homba ny lasa. Andray! Mba nanantena ny hahita ny zanako Paoly mihitsy aho a! Heno ary mino, na za koa aza. Iza no nataon'i Paoly anarany? Nampitoviako tamin'ilay anarako ihany fa ny fanampin'anarany no nataoko hoe Olidera. Olidera? Ie, fitambaran'ny fanampin'anaranay sy Sedera rainy. Hay! Tiako be izany. Olidera. Ha! Hafa kely ery sady mahafinaritra a! Hita ho'ako. Ary mahay mamorona anarana koa anie Baoly ity e! Na izany aza malahelo ihany aho. Vao teraka ilay zanako dia taty am-ponja. Aoka re izay ry Baoly a! Tsy mety amin'ny nononao nge io sentosento lava io e! Fa hita hoa fa Baoly koa. Marina mihitsy ange izany tenin'i Bebe an'i Olidera izany e! Zay! Fa efa mba nitsiky sy nimehy ihany ilay zokiko. Izany mihitsy e! Fa hono tokoa e! Mba nanahoana ihany hono ny fitsarana an-dry? Mbola tsy henoheno mihitsy ve? Efa ho herintaona sy tapany izay no nijanonako tety. Hainareo ihany fa ny volan-dramatoa be no mibaiko ny zava-drehetrako. Tsia ry Baoly a! Tsy manaiky an'izany aho. Mba mila mihetsika koa tsika ko! Manaiky aho fa manam-bola izy, manankarena, saingy manantena ny lanitra hanampy antsika isika e! Marina izany. Sady aleo koa mba miady ho amin'ny fahamarinana isika e! Fa tsy avela mpanjaka ny tsy rariny ny mpanam-bola. Niezaka niafy dia niafy izay mianaka mba nahafahanay nanangom-bola kely e! Mba hoe hikarakarana ny raharahanao. Andray ry Neny. Izany. Dia mbola niafy noho ny amiko ihany izany nareo? Tsisy an'izany re ry Baoly a! Fa tokony hiady sy hisahirana ho an'iza indray ary moa izahay e! Misaotra ry Neny a! Mety hoe ho kely ny vola voaangonay ao nefa inoako fa mba mety ho azontsika entina mihetsika tsara ihany e! Izany hoe misy mpisolovava fantatro izay mantsy any. Hay e! Fianakaviana ihany ilay izy raha ny tena marina e! Mino aho fa tsy handà ny fiangaviako izy ny mba hoe hikarakarana ny raharahan-dry. Na dia ny mba hoe ny hahavitana ny fitsarana an-dry fotsiny ihany aza. Misaotra betsaka ry Neny a! Na dia efa naniratsira ny tenin'i Neny aza aho dia mbola hisahirana Neny ohatr'izao foana. Humm, efa mifamela heloka tsika fa aza mieritreritra an'izany intsony e! Ho ariako amin'iza ary ny zanako ry Baoly a! Tsy maintsy manafy lamba ny zanany ny ray aman-dreny re ry Baoly a! Misaotra Neny a! Avy taiza vao maraina ity ianao? Nandeha nihaona tamin'i Maître Rabesa fa ho taiza indray e! Ndry! Fa inona koa ary ity mampiritijitina an'ilay ramatoa ity avy any e? Ka mandreraka mihitsy e! Fa misy inona e? Atao afaka roa volana hono ny tribonalin'ny kala baoly. Mandreraka. Ha! Fa inona koa izao no mahasosotra anao amin'izany ha? Tsy izany ary ve no tsara mba hahafantarana ny marina sy ny sazy mendrika azy e? Ka tsy tiako izany e! Efa mba nanafatrafatra amin'i Maître Rabesa anie aho mba hitady ny fomba rehetra tsy hitsarana azy mihitsy aloha raha tsy afaka folo na 20 taonany mihitsy e! O Ranivo a! O Ranivo a! Tany misy lalàna ange ity ramatoa ity e! Fa sao dia heverinao fa i Maître Rabeza koa ary no tompon'ny lalàna eto amin'ny tany sy ny firenena e? Dia tsy haiko aloha. Ny tiako an, dia ho faty any am-ponja mihitsy kala ny totombitany iny. Ka tsy izay tianao no atao fa izay voasoritry ny lalàna. Hum tsy misy dikany io ko. Avelao hanao ny asany mpitsara fa izany no ilana an-dry zareo eo. Mba dokotera ve ndry? Ie, naka mihitsy izaho sy ilay ramatoa tompon-trano ka. Hay! Ary nanao taratasy fanamarinana ny antony nahafaty an'i Sedera izy. Tsara mihitsy. Saingy tsy voaraiko tany aminy ilay izy no ireny korontana be ireny. Ka izay mihitsy mantsy no nianton-diako, izay taratasy izay mihitsy no tian'ilay mpisolovava ho fantatra. Dia iza ilay dokotera nanolain-dry tamin'izany? Hay ve e! I dokotera Georges ry Neny a! Ilay dokotera eo akaikin'ny bassin fanasan-damba. Hay, fantatro tsara Docteur Georges ka. Avelao aho handeha fa izao an, mbola hamonjy an'iny dokotera iny aho. Tena ilain'ilay mpisolovava mantsy izay taratasy izay. Dia izao an. Ahoana ry Neny? Ho avy aty io mpisolovava io rahampitso maraina hanadihady an-dry. Izay baoly an. Eny ary Neny a. Miandry azy a. Ie, izay fa mandra-pihaona ry. Mandra-pihaona koa any amin'ny olodera keliko any. Aza adinoina ny mivavaka an. Eny re ry Neny a. Veloma Neny. Veloma akia. Fa ahoana izany vaovao ratsy izany Maître Rabeza? Ramatoa Raniova, inona koa ary ity miditra tsy mandom-baravarana ity? Amin'izay ianao mitratevateva aok'izany. Fa misy inona aloha e? Ka izany valin'ny fitsarana izany ka inona indray e? Toa hoe afaka madiodio iny kala mpamono olona iny. Eh, nafahan'ny fitsarana madiodio izy ko. Fa ahoana no mahatonga an'izany Maître a? Dia olona efa hita fa mpamono olona izao ve? Fa dia nanao inona fotsiny koa ary ianao? Hum, tena nanao izay mety tsika Ramatoa Ranivo a! Saingy izany ny vokatry ny fitsaranako. Voaporofon'ilay mpisolovava niaro an-dry zareo nge fa tsy maty novonoina akory tompokolahy Sedera fa maty vokatry ny fijanonan'ny fo tampoka e! Hum, ary nanana taratasy fanamarinana an'izany avy tany amin'ny mpitsabo mihitsy izy. Hey! Ambonin'izany a, nahazahoany porofo nentina nanamarina fa efa taizan'aretim-po ihany koa tompokolahy fony fahavelony. Mahasosotra ahy izany. Aa! Tsy manaiky an'izany aho. Na hiakatra hatrany amin'ny fara-tampony aza dia tsy hanaiky moramora an'izany mihitsy aho. Lehibe ny fitiavan'Andriamanitra Rakisy. Nohenoiny ihany ny vavak'ireto madinika ko. Ah ndray, faly ery aho izany. Tena Marina e. misaotra azy e. Miady ho antsika tokoa izy. Izany mihitsiny. Ah, ohatry ny nofinofy tsy mampino izany mahita an'i Baoly ato an-trano izany indray e. Sady miaraka amin'ny olon-dera kely. Jereo nge zato izy mahafatifaty kely anie izany e. Isaorana tokoa Andriamanitra e. Tena misaotra anareo mianaka koa aloha aho e. Dia inona izany izao no ataon'i Baoly? Tsy aleon'i Baoly manohy mianatra? Ny ahy efa vita rahateo. Faniriako tokoa izany ry Mino a! Saingy aiza intsony ary ny ahafahako manao an'izany eo e? Humm, tsy olana mihitsy izany e! Raha ny momba ny vola dia mbola nisy ambiny kely ilay vola nangoniko tao. Raha ny amin'ny olodera kely indray dia eto aho hitaiza azy! Izany no moa olodera ô! Jereo nge e! Sady za koa nge afaka manampinampy an'i Neny eto e! Izany mihitsy. Mba efa miasa aho mantsy ko! Hay kosa! Vaovao tsara kosa akia izany ko! Nanao fanadinam-panjakana izay izy dia misaotra an'Andriamanitra fa mba voaray soamantsara e! Efa avy nahavita fiofanana izy ary efa nanomboka niasa. Mahafaly ahy loatra izany. Izany mihitsy. Ary hitako ny niova be ato an-tranoko. Ny trano somary nohavaozina sady voaloko. Ny ato anatiny moa dia mba nanjary nisy fanaka, solosaina, sy ny sisa. Solosaina nianarany sy nanaovany bokiny tamin'ny mémoire-ny io. Sady efa tsy atody intsony sisa ange izao no amidin'i bebe an'i Olidera fa mba efa manana tsena kely mihitsy izy. Izany mihitsy e. Be vazivazy mihitsy mino ty a. Dia be vazivazy mihitsy izy ka. Isan'andro ange rehefa hoe andeha hiasa izy dia tsy manao hoe bye bye neny toy ny taloha intsony fa dia nanjary hoe bye bye bebe an'i Olidera. Ka ahoana ny hevitr'i Baoly? Misy lalam-piofanana tsara be hitako any. Ary fantatro fa tena mety be amin'i Baoly. Eny ho'a, tapaho ny hevitra re ry Baoly a! Mbola tanora ange ndry e! Haha, eny ary e! Vonona ary misaotra anareo indrindra amin'izany. Anga, nanahoana ny fijerin'i Baoly an'ilay lalam-piofanana? Mety? Andray, tena tiako be mihitsy. Izany no tonga dia nanoratako anarana teo fa toa efa kely dia kely sisa ny toerana. Ha, mila misikim-ponitra izao manao fanazarana hiatrehana ilay fanadinana fitsapam-pahaizana ko. Aleo fa hifanampy tsika sy Baoly e. Misaotra akia. Oay. Fa tsy ramatoa Ranify ve ity avy hifanenantsika ity? Aiza akia? Jereo sady firehitry ny fijery mibanjina antsika. Dia ahoana ry kiala mpamono olona ity a? Azafady tompoko, mba moramora kosa izato vavanao a! Matoa izy nafahan'ny fitsarana dia olo-marina. Tsy miresaka amin-dry koa e! Mangina mino a! Avelao izy handany ny rorany eo fa tsy maninona izany. Ho hitan-dry eo ny hahazo an-dry e! Tsy mahalala tokoa mantsy ndry. Fa tsy efa nanao izay ho afakao ve moa ianao ramatoa Ranifo a! Fa nanahoana ny vokatra? Moa tsy efa impiry nampakatra fitsarana ambony koa ianao? Fa toa tsy nisy nety nahomby. Fa sao heverinao ho voavidin'ny volanao avokoa ary izao tontolo izao e! Ie, voavidiko. Ny marina ramatoa ty tsy voasakan'ny volanao tsy hipoitra izany a! Fa zovy ianao no hahakosoka le teny ao amin'ny baiboly hoe fa tsy misy takona izay tsy hiseho ary tsy misy miafina izay tsy ho hita? Handao tsika handeha ry mino a! Sao mitsipaka eo le ramatoa ity ka tsika no ampangainy ho namono azy eo. taratasy toy izao amin'i Baoly fony izy mbola tany am-ponja, sady izay indray mbola an-keriny. Ka tsy hitako re Ratovo a! Fantatro fa tsy nety ny nataoko. Tsy nety mihitsy ka! Tena tsy nety! Diso tafaletika lalina hatrany anaty tsinay maintinao mihitsy ny fankahalana. Jereo fa ianao ihany no manidy ny lalana rehetra tsy hifandraisanao intsony amin'ny taranakao. Nanomboka tamin'i Sedera izany ka mitohy hatramin'ny zafikelinao. Aoka re Ratovo a! Aza dia latsaina re hafa na za koa aza ange mba mahatsiaro marary ihany e! Dia tsy afaka hihaona amin'ilay zafikeliko mihitsy aho moa izany. Antsy Ranivo a! Zafikely anarany fotsiny sisa ianao fa tsy mba handingana akory ny tokonam-baravaranao. Mbola tany am-bohoka izy dia efa narianao tany am-ponja. Ary tsy vitan'izay fa mbola nohamafisinao tamin'ny alalan'ny taratasy nasaina nataon-dreniny an-keriny izany. Mba arako baoly tsara zany ny fianarana ataon'i baoly ao? Ie e! Hatramin'izao aloha mbola arako tsara e! Sady tiako koa nge le izy ry neny e! Sady tsara be io rehefa tafavoaka io baoly a! Hum, misy olona mandondona ao am-baravaranao izany ry Mino fa mba jereo kely aloha. Nisy baoly a! Oh! Ramatoa Ranivo no ao. Ah! Ramatoa Ranivo? Fa ahoana hono? Za angamba tadiaviny fa aleo anaovako azy e! Na izany aza moramora ihany ianao ry Baoly a! Ka ahoana ny anao izay? Baoly a! Mba. Indray? Fa tsy salama angaha ianao izany Ramatoa Ranivo? Toa hatsatra dia hatsatra? Tsy aleo ve mandroso aloha dia mipetrapetraka e? Eny e! Hum, tsy salama tokoa aho io. Nefa tsy handroso aho akory ka. Nikiry nankaty aho mba hihaona sy hiresaka aminareo. Indrindra fa aminao ry Paoly. Ka maninona re raha mba nandrasanao efa tsaratsara aloha vao nankaty e! Jereo nge izato ianao raha tsy hita ho reraka dia reraka e! Tsia re Ramatoa Rasero ô! Tsy fantatra izay ho fiombon'ny aretiko. Paoly a! Tonga eto aho akia, eny e! Tonga eto aho hifona sy hitalaho famelana. Mamela ahy akia ny heloko a! Ramatoa Ranivo a! Fa inona moa no tokony hifonanao amiko e? Hum! Fa angaha moa tsy olona mavomavo sy mahantra indray izay ka noezahana nohitsakitsahina sy notorotoroana ary nalentika lalina? Ary angaha moa. Baoly a! Ok izay, aza miteny ohatr'izany ianao e! Eny anako, nanao izay ratsy tokoa. Nanao izay. Ok izay Ramatoa Ranivo a! Ok izay. Eny e! Ataoko ahoana moa no fitazona alahelo aminao? Mamela anao aho. Izay e! Dia mahazo mandeha amin'izay ary ianao e! Misaotra indrindra anaka. Ary hono a! Mba azoko atao ve na dia ny hijery fotsiny an'ilay zafikeliko aza? Zafikelinao e! Azafady kosa an! Tsisy zafikelinao izany ato ka! Tsisy zafikelinao izany ato! Ary mandehana amin'izay ianao mandeha azafady a! Paoly a! Ekeko re! Ekeko fa adala indrindra! Ekeko fa nihoatra noho izay tokony ho vitan'olombelona angamba ny ratsy vitako taminao. Saingy mamelà re an'ity vavy antitra adala efa hody ity e! Tsy manam-potoana ela be holaniana aminao aho fa aleo aho handeha. Paoly ô! Andraso re aloha anaka ô! Oka re zay Ramatoa Ranivo a! Ramatoa Ranivo a! Oka re zay Ramatoa Ranivo a! Oka re sao dia handreraka anao ity ranomaso ity e! Efa namela anao izy ka miangavy anao aho, mandehana aloha mody e! Mandehana mody fa hanao an'izay fara heriko aho handresen-dahatra azy. Mbola feno loatra mantsy ny fony e! Zay Ramatoa Ranivo a! Misaotra re Ramatoa Rasera a! Misaotra indrindra re. Baoly a! Zao akia. Ahoana ry Neny? Fantatro fa narary sady nangidy nanaovan-dRamatoa Ranaivo antsika, indrindra fa tamin-dry e! Kanefa anaka Mba te hampitodika ny sain-dry aho e! Tsarovy anaka fa olo-mandalo ihany tsika eto an-tany. Na za koa aza ange mba nanao hadisoana tamin'ny nandroahako an-dry tamin'ilay indray alina ry e! Neny a! Ka tsy mitovy mihitsy ange izany e! Mafy ange ny nataon'iny ramatoa iny ahy e! Eny anaka ô, tsapako mihitsy e, fantatro izany. Nefa tsarovy fa reny niteraka an'ilay olon-tian-dry sady rain-janak'ndry iny. Sady tsy misy tsy diso izany raha mbola olona mandia an'ity tany ity e! Na izany aza ry Neny a! Samy manana ny fahotany sy ny fahadalany ny olona, fa Andriamanitra no mamela ny fahotan'izy rehetra. Jamba amin'ny fitiavam-boninahitra loatra ny olona ohatr'ireny ka niraparapa tany amin'ny fankahalana ny madinika sy ny tsy manana, hany ka tsy nahafehy tena sady tsy nahalala intsony izay tokony natao e! Marina izany tenin'i Neny izany ry Paoly a! Tsy aleo ve avela any amin'izay ny fankahalana e? Sady olona efa lehibe ireny. Jereo ange izy teo iny e! Tena koaka sy lali-maso tampoka teo. Amin'izay indray mbola mitsitezotezo toa mila tsy hahajoro ela izany. Rehefa nahatsiaro ny ratsy vitany fotsiny izy dia efa zava-dehibe izay amiko. Izany mihitsy e! Efa fantany tsara izao sady tokony ho tsapan'izay olona manana foto-pisainana hoatr'azy koa fa tsy ho mandrakizay akory ny fahefana sy ny fahamboniana. Fa loza inona indray re izany tantarainao izany ry Paoly a! Saika voahitsaky ny fiarakodia izany olon-dera kely a! Saika matin'ny zanako ry Neny a! Loza! Variana namadibadika an'ireo akanjo kely teo amin'ilay mpivarotra amoron-dalana izaho sy Mino. Izy kay nandady nankeny amin'ny arabe fa tsy tandrintandrinay mihitsy. Nareo koa anie tena. Nisy fiara nipoitra tampoka avy any ambony any fa tsy nahita azy. Izany! Nihoraka ny olona vao taitra izay. Andriamanitra ô! Nisy ramatoa izay nahita ka niolo-maina indray azy. Ary dia dia ilay ramatoa io indray voadonan'ilay fiara fa olon-dera vao kopiliny tety amoron'arabe. Andriamanitra ô! Fa inona koa ary ty nataonareo ry Baoly a! Saika loza ry Neny a! Variana loatra nareo roa! Tena nahoana zao izany ramatoa izany? Nentin'ilay fiara namonjy hopitaly haingana izy. Aa! Tokony mba handeha ho any kosa isika izao hijery an'izany olona izany fa tsy mety ka! Olona nanavotra ny olon-tery izany! Ary nankaiza i Mino? Efa lasa nanaraka eny amin'ny hopitaly izy rehefa avy niantso ny vadin'ilay ramatoa. Aa! Fa angaha fantatr'i Mino ny vadin'izany olona izany e? Ka ilay ramatoa nge ry Neny ka tsy iza fa. Izy e! F'inona koa ary ty mahasadaikatra an-dry? Iza izany ramatoa izany? Ramatoa Ranivo renin'i Sedera! Aa! Eny ho'a! Ramatoa Ranivo e! Andriamanitro! Ary fantany ve fa i Olidera io zaza io? Tsy fantany ka! Sady tsy nahita anay izy. Toa tonga sahady ndry! Nanahoana akia izy tao? Eny hoa, ahoana? Tsy naninona izy ka! Hay! Tsy dia voadona be nge hono e! Hay kosa! An! Hatairana fotsiny nahazo azy. Izy ary tsy nety nijanona teny fa dia nisisika nody ka! Dia ahoana hozy ry zareo nahita an'i Mino? Hono tsy hitan-dry zareo aho ka! Maromaro koa ny olona teo amin'ilay fiara nandona azy no nanaraka teny moa za koa tsy tena nanatona be. Ka efa nohaninao ve Ranivo le fanafody napetrako teo? Tsy tokony halaindaina mihitsy ianao mihinam-panafody ka! Hay, efa laniko re iny e! Hum. Saingy efa fantatrao anie Ratovo fa tsy dia ireny fanafody ireny mihitsy ny fanafody mety amiko e! Ny famelan'ny baoly ny heloko sy ny fahitako fotsiny ny zafikeliko no fanafody hahasitrana ahy. Eh! Andraso aloha hojereko izany olona andondonao izany azafady e! Fa iza re ny tao Ratovo a? Zay ihany re Ramatoa Ranivo a! Manahoana ianao? Ramatoa Rasera sy Mino. Eny hoa zay ihany e! Manahoana ianao tompoko? Andray! Mandrosoa re ry izy mianaka. Ka nanahoana ianao tsy netinety tato izany e? Zaho e! Zao mbola mandamaka am-pandriana izao. Fa tena misaotra anareo re tonga nitsidika. Tena mahafaly ahy mihitsy izao. Tsy misy isaorana re izany e! Ka mba efa tsaratsara anefa izao? Eh, efa tsaratsara ihany e! Ary Fa naninona hoa Baoly mianaka no tsy mba nakaty e? Baoly aloha mbola tsy nety nakaty e! Dia mieritreritra aho hoe aleo aloha omena fotoana kely izy hieritreretana tsara. Mbola misy alahelo kely misisika ao am-pony e! Misava eo foana re io e! Tsy ho mandrakizay akory ny alahelony. Fa Olidera aho ka! Olidera navelany nentinay aty. Olidera? F'iza koa izany Olidera? Ny zafikelinao re Ranivo a! Tsy hitanao angaha ty ty tsotroko ty ka! Jereo ty mihitsy. Andray re ry Andriamanitro ô! Andray izany hafaliako! Eto aty hoe Ratovo raisiko, aiza hoe e! Tena tafarina tampoka mihitsy ny marary. Ie, sitrana tampoka. Ao aloha ianao Ranivo a! Zaza ve mbola vao eo no nandray azy dia ho raisinao sahady koa izy ka! Aiza re izy Ratovo aza manao an'io ianao a! Oka io e! Avia malaky kanjo ny olon-tera avia aty amin'i Bebe. Andray e! Dia sedera navela mihitsy re ty e! Andray e! Ty lozako re ry lanitro ô! Zay indray le ramatoa ty. Nankahala ny safokeliko noho ny hadalako. Ah, Ranivo a! Andray ty! Ah, tsara aloha ty ranomasonao ty fa arary eo indray ianao a! Oka re zay ramatoa Ranivo. Ah, oka zay ka. Zavatra efa lasa re zany fa valony ihany e! Ah, misaotra indrindra anareo re nanaiky indray ny fifonanay e. Tena misaotra anareo. Ah, tsapanay tsara izao ny fanananareo fo volamena. Ah, mankasitraka indrindra re tompoko. Mm, tsisy isaorana re. Ampitao any amin'ny Baoly any ny fisaorako azy mitafotafo nanaiky nampihaona anay sy Olitera kely. Raha sitrakareo dia lazao azy fa efa Ranivo vaovao eny ho any. Tsy ilay Ranivo matim-boninahitra taloha intsony. Tsy ilay Ranivo mpankahala sy mpanao tsinontsinona olona intsony. Ranivo efa tonga saina fa mandalo ihany ny eto an-tany. Mandalo ihany ny harena sy ny voninahitra fa tsy ho mandrakizay akory. Tontolon'ny tantara. Nifarana teo. Tsy ho mandrakizay. Nosoratan'i Andrianjato. Novelomin'i Vantsoa. Niravo. Anjariliva. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Ary Sinez. Roland Ramanantsoa nandray feo. Anjariliva nanatontosa.